Ho ampitomboana amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Miarabantsika izay mpiaino indray ny fandaharana Kristy no ivo amin'ity androanyity indray. Androantsika dia iresaka manokana ny momba ny antsoina hoe famelan-keloka sy ny ratra anaty zany. Iresaka momba ny famelan-keloka tsika sy ny ratra anaty. Voalohany aloha iresaka nyratra anaty tsika aloha, zay no anomboantsika anazy iresaka nyratra anaty tsika, de aorianan'izay tsika iresaka ny fanafodiny de ny momba ny famelan-keloka zany. Voalohany indrindra de mila azontsika aloha hoe avaiza ny ratra anaty, avaiza ny ratra anaty. Isika olombelona de noforon'Andriamanitra mba ho tiavina, noforon'Andriamanitra tsika mba ho tiavina, ary satria Andriamanitra ny dikany hoe Andriamanitra Dieu dia celui qui subsiste par lui-même, zany hoe ao amin'ny fahafenona rehetra, ao amin'ny ny zavatra rehetra. Fa saingy satria Andriamanitra fitiavana de namorona antsika olombelona izy mba ho raison ny fitiavana. Zay no antony famoronana, ary zay no antom-pisitsika senao mba ho tiavin'Andriamanitra. Andriamanitra tsy namorona olombelona mba ho ampijaliany, Andriamanitra tsy namorona olombelona mba ho ampitahoriny, Andriamanitra tsy namorona olombelona mba ho andevoziny, Andriamanitra namorona olombelona mba ho tiaviny. Zay zany loha ny fototra mila mazava zay. Fa saingy zao, rehefa noforon'Andriamanitra ho tiavina ny olombelona de tafasaraka tamin'Andriamanitra kosa ny olombelona. I Adama sy Eva zay noforon'Andriamanitra ho tiaviny, tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavana izay tao Edena, de tafasaraka amin'Andriamanitra fitiavana i Adama sy Eva, tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavana izy. Inona dikan'izany? Rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavana izy nefa noforonina ho tiavina, de ny dikan'izay tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra zany, tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra i Adama sy Eva, ary tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra ny taranaka i Adama sy Eva rehetra, tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra. Zany mahatonga ny teny any amin'ny Romanina toko 7 raha mamaky kely tsika any amin'ny Romanina toko 7 de mazava be ny teny any zao ny teny ao hoe fa tsy misy marina ory ny ajeray, tsy misy marina kory ozy izy na de ray aza, tsy misy zay mahafantatra, tsy misy zay mitady an'Andriamanitra, samy nany avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra, tsy misy zay manao ny tsara na de ray akory aza. Fasana misokatra ny tenda, ny lelany nanaova ny fitaka mipoiziny menarana no ao ambanin'ny molony, ny lala ny fedanana ozy izy de tsy fantany. Tsy misy fatahorana an'Andriamanitra eo an'lohan'ny masony. Le Andriamanitra fitiavana tafasaraka tamin'ilay Andriamanitra fitiavana, niza zany olombelona nateraka Adama sy Eva de tafasaraka tamin'ilay Andriamanitra fitiavana. Zao nefa ry havana, satria noforonina ho tiavina isika olombelona, tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavana isika olombelona, de ny dikan'izany de zao, lasa mitady fitiavana akoatran'ny fitiavana source ny olombelona, lasa mitady fitiavana akoatran'ny fitiavana source ny olombelona, ary satria tafasaraka tamin'ilay fitiavana source izy, de aiza ny ahitana an'ilay fitiavana de tsy misy afa-tsy ao amin'ny tenany. Zany mahatonga ny olona hoe tia tenany olombelona, satria raha ny tokony ho izy, tokony ho tiany tenany izy amin'ny alalan'ilay fitiavana source, ilay fitiavan'Andriamanitra azy, satria tafasaraka tamin'iny izy, de mitady fitiavana hafa izy ary de lasa tia tenany olombelona. Tinenany olombelona de zao, mitady fitiavana ihany koa izy amin'ny tontolo manodidina azy, mitady fitiavana amin'ny hafa izy, zany hoe ilay fitiavan-tena lasa mitarika azy hitaky fitiavana amin'ny tontolo manodidina azy, satria izy noforonina ho tiavana. Mitady io tsara zany fa tsika olombelona noforonina ho tiavana, isaky ny zavatra rehetra, ny ivo ny zavatra rehetra ataontsika de fitiavana, mitady fitiavana, mitady sitraka aman'olona, mitady ho ankasitrahana, mitady ho tiavina. Ary satria tsika mitady ho tiavina dia mba mititsika, fa saingy zao le fitiavana omentsika, zay le fitiavan-teny zay manometsika, fa saingy zao ny antony hanomezantsika, ny antony hitiavantsika de mba ny hitiavana atsika, zay ny antony. Zany hoe
manometsika de mitakitsika de zao ny olana ry havana satria manometsika de mitaky zay tsy zay tsy mitovy amin'ny fitiavan'andriamanitra mihitsy satria n'andriamanitra de tsotra manome andriamanitra ary rehefa manome andriamanitra tsy mitaky izy fa rehefa manome andriamanitra de lay fitiavana voarainao iny kosa azonao zaraina iny afaka zarainao iny zay nen'andriamanitra zay fa zao kosa nenzao tontolo zao ny antsika olombelona lay fitiavana tafasaraka tamin'andriamanitra manometsika mba azo manometsika de mitaky zany hoe atero ka alao zay le fitiavana tafasaraka tamin'andriamanitra zay ary zao ny olana ry havana manomboka eto am'izay ny milazontsika satria manomboka eto ny antsoina hoe ratra anaty rehefa manometsika satria tsika teo tiavina ndraindray koa nefa tsika teo tiavina nefa tsy te ame any koa satria inona ny antony satria tsy manana omentsika tsy manana fitiavana tsika tsy manana omentsika satria tafasaraka tam'ilay fitiavana source satria ritra lay loharano-pitiavana atao anatytsika de tsy manana omentsika nefa tsika mila tiavina mitaky fitiavana ary rehefa tsy mahatsiaro tianytsika de manomboka eo ny ratra anaty ry havana manomboka eo no misy ratra anaty eo amin'ny olona anankiray rehefa tsy mahatsiaro tiany izy de manomboka eo misy ratra anaty eo anatin'ny olona anankiray tsy mahatsiaro tiany izy de manomboka eo izy mampitatena amin'ny hafa mieritreritra izy fa ambony noho ny hafa na ambany noho ny hafa mampitatena amin'ny hafa ary ny eto ny olana ny havana misy ratra anaty ao anatiny satria itsika olombelona rehetra samy mitady fitiavana daholy de rehefa aveo miteraka de miteraka zaza tafasaraka amin'andriamanitra ihany koa zay tsy misy fitiavana ritra le loharano-pitiavana ao aminy tsy afaka mahay mitiany iny zaza iny a ary de ny olana de zao lasa ny olombelona lasa mifanameloka itsika ray aman-dreny any no lasa manameloka ny zanakitsika itsika ray aman-dreny any no lasa mitsara ny zanakitsika itsika ray aman-dreny any no lasa mampitahotra ny zanakitsika itsika ray aman-dreny any lasa mitaky fitiavana ny zanakitsika ary satria ny zaza rehefa tsy manam-pitiavana koa izy nefa tokony ho tiavina izy de ny olana de izao lasa manomboka misy ratra anaty ao anatiny tsy vitany eo amin'ny fitaizana no mahatonga ratra anaty ao anatin'ny olona anankiray fa eo amin'ny fiarahamonina ihany koa ailokiliky ny fiarahamonina satria mety tsy mitovy amin'ny fiarahamonina mety ny valeur apetraka ny fiarahamonina mety ho vola mety ho fahaizana mety ho arena mety ho firazanana mety ho zavatra maro isan-karazany ary rehefa tsy mifanaraka amin'iny référence zavatra apetraka ny fiarahamonina iny ny olona anankiray de ailokiliky ny fiarahamonina de miteraka ratra anaty ao anatiny misy zavatra zay mba eritreretin'ny olona anankiray mieritreritra izy hoe za mba te ohatran'izao tsy tonga amin'ny toeran'iny izy patipatian'ny fiarahamonina patipatian'ny ray aman-dreny tsy mahazo fitiavana na aiza na izy de manomboka eo lasa misy ratra anaty ao anatiny lasa misy ratra anaty ao anatiny ary tsy mety sitran'izay ary zay ratra anaty ao anaty zay hitadavan'ny olombelona vahaolana io ny tena anisany hitadavan'ny olombelona vahaolana io ny tena anisany lasa hitadavan'ny olombelona vahaolana gauche à droite amin'ny alalan'ny développement personnel amin'ny alalan'ny sasany mety amin'ny alalan'ny drogue ny sasany mety amin'ny alalan'ny filana maro isan-karazany ny sasany mety amin'ny alalan'ny alcool ny sasany mety misy karazany ny mahatonga ny olona miafina sy manafina an'ilay ratra ao anatiny fa zao ny olana ry havana io ratra anaty io rehefa voakitika de tsy maintsy mitrotro io ary miseho iny ivelany iny rehefa voakitika io de miseho ny rébellion ny olombelona miseho ny rébellion ny olombelona tadio tsara ry havana fa ny tena etaetatsika ao anatin'ny fotsika ao de fikatsahana ny fitiavana eo fikatsahana ny fitiavana eo fa ny olana nefa ny havana de lasa diso lalantsika satria lasa rehefa tsy manam-pitiavantsika de miteraka n'ilay ratra anaty satria nininona zavatra haintsika nininona zavatra iainantsika eo amin'ny fiarahamonina de mety hiteraka rébellion hiteraka ratra anaty ao anatin'ny fotsika zany ny problème ny anatin'ny fiangonana maro isan-karazany satria misy zavatra tediavin'ny olona ao anatin'ny fiangonana misy zavatra tediavin'ny olona ao anatin'le finoana kristianina ohatra misy zavatra tediavin'ny olona ao anatin'le firaisanainy eo ampino de tsy hitan'zay de miteraka ratra anaty ao anatiny zay misy zavatra takina aminy nefa tsy vitany de miteraka ratra anaty ao aminy de lasa miteraka rébellion za te hiteny manokana tsika mpitondra fivavahana satria zany no anisan'ny problème
ny anisan'ny problème de tsy azontsika tsara hoe io olona io misy zavatra katsahany ao, misy zavatra katsahany ao matoa izy tonga eo. Inona le zavatra katsahany? Le zavatra banga ao anatiny. Inona le zavatra banga ao anatiny? Lay fitiavana mibanga ao anatiny. Ary satria olona maratra daholo ny olona miditra ao anatin'ny toeram-pivavahana anankiray, satria olona maratra daholo no miditra, matoa ny olona anankiray miditra ao anaty fiangonana de maratra, misy ratra anaty ao anatiny. De ny vahaolana iny ratra anaty iny zay ho resahantsika rehefa avy eo moa, ny vahaolana iny ratra anaty iny nefany tsy azony, tsy hitany, ary de lasa mahatonga rebellion, mahatonga fanoerana rehefa mivoaka izy. Satria zao misy olo le ry mitory zavatra hafa, misy olo le ry mety mitory zavatra zay manome fanafody anazy ponctuel amin'ny fotoana vetivety, zay mety manasitrana vetivety ny ratra anatiny, mety manasitrana le ratra eo ivelany fa tsy ny ratra any anatiny, mety manasitrana an'le ple, satria izy mieritreritra, ohatra izy mieritreritra fa ailokilika amin'ny fiarahamonina izy satria izy mahatra. Etsikilany etsy misy olona mipromettre aminy raha makaty anao de mety anakarena. Izay ny lasa estime de soi, izay ny lasa eritreretiny fa mba hitiavan'ny olona azy, de rehefa izay mba eritreretiny fa hitiavan'ny olona anazy, lasa izy mandeha makery azonao mena tsiny ary ve izy. Satria ny antony tsotra, lay tena manasitrana n'lay ratra anaty ary manongotra anazy hatrany amin'ny fotony no ny tsy voatoritsika. Lay tena manongotra azy hatrany amin'ny fotony, lay fanasitranana tanteraka anazy ao anatin'lay ratra anatiny, tsy voazavatsika aminy ary tsy tafitatsika aminy. Ary zay androany mba tia hiteny an'izay ho atsika zay mitory filazantsara, ho atsika izay napetraka Andriamanitra hitory sy hitondra ny teniny. Rehefa azontsika tsara zay hoe ny olona rehetrarehetra de manana ratra anaty daholo, ary voateraka izy de tafasaraka am'ilay Andriamanitra sorsa fitiavana, ary eny amin'ny fiainany rehetrarehetra eny de manangona ratra izy, miaccumule ratra anaty ny olombelona tsirairay, miaccumule ratra anaty amin'ny alalan'ny zavatra eniny, amin'ny alalan'ny fanapatipatian'ny ray aman-dreny, amin'ny alalan'ny fanapatipatian'ny fiarahamonina, amin'ny alalan'ny fanilikilia amin'ny fiarahamonina, amin'ny alalan'ny fanavakavahan'ny fiarahamonina sy ny zavatra maro isan-karazany, amin'ny alalan'ny teny maro isan-karazany zay eny, amin'ny alalan'ny teny mampalaelo nefa natsika ray aman-dreny ary miteny amin'ny zanakitsika hoe ianao ty tena tondrona mihitsy, ianao ty ohatra tena tondrona mihitsy, inona koa ny ilananao, ianao tsy maninenina miteraka ratra anaty any anaty reny. Efa tafasaraka am'le fitiavana sorsa izy, mbola ampinao ihany, mbola aletika ao anatiny ihany, fa ratsy izy, aletika ao anatiny ihany fa zay faratrano ao anatin'izay de lasa miteraka tena ple, miteraka cancer ao anatiny. Tsy tamaso zany le havana, eo ny olana, tsy tamaso zany fa aretinao amin'ny aminy zany. Ny olona ozy izy de manana aretina tsy azo sitranina, itsika ne manana aretina tsy azo sitranina, ary tokana vahaolana io fa ho resantsika am'izay mantsy le izy. Manana aretina tsy azo sitranina tsika, ary io aretina io nefa ry havana, io no mahatonga korotany eto am'izao tontolo zao, satria olona samy maratra no miara-miaina eto am'izao tontolo zao. Tadiova zay zavatra ao anatinao no tsy maintsy zarainao, olona samy maratra, olona samy manambany tena, olona samy miseho manambony tena, zany miaina ao anatin'ny fiarahamonina. Raha olona samy manambany tena, raha olona samy manambony tena de tadio tsara, fa zay ny zavatra iainany ao anatin'ny fiarahamonina, zay ny zavatra zarainy. Olona maratra, olona feno alahelo, olona feno tebotebo, olona feno tahotra, olona voabatibaty, zany ny olona miara-monina. Raha olona samy feno alahelo, olona samy feno fatezerana, de zao ny olana mety mifampisitony reny olona reny rehefa amin'ny fotoana anankiray mety hoe samy manao rebellion na zavatra anankiray, fa nahoelana ho aingana. Rehefa izay ratra anaty zay mifampisitona ny olona, zay ratra anaty zay tsy maintsy mampifandona ny olona, mampikorotana ny fiarahamonina, ary zay mampikorotana ny fiarahamonina eto am'izao tontolo zao, olona feno ratra anaty. Ahoana koa sara ny vahaolana ry havana. Raha tsika tsara ny fototry ny olana de zao, ny fototry ny olana de satria tafasaraka tam'ilay fitiavana sorsa itsika, tafasaraka tam'ilay Andriamanitra sorsa. Mitady vahaolana ny olona, miezaka mise connecté amin'io Andriamanitra sorsa io, zany ny développement personnel, miezaka manao zany, saingy tsy tonga am'zany ianao na roviana raha développement personnel nataonao, satria tsy ianao no tafakatra ny an-danitra, fa tsy maintsy Andriamanitra nidina teto am'izao tontolo zao.
ary izy lay fitiavana fototra nidina teto am'izao tontolo zao mba hamiditra mpihavanana amiko sy aminao tamin'ny alalan' jesosy kristy. Ny fiainana mandrak'izay de ny mahafantatra anao zay Andriamanitra tokana ozy ny ten'Andriamanitra sy jesosy kristy zay ndrahanao. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo zao nomeny zany lahy tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Isika ty satria izy efa ty talohantsika. Ny fitiavana ozy izy de mamonjy ny ainy manolotra ny ainy mba hamonjy ny sakaizany. Andriamanitra de fitiavana. Tonga teto am'izao tontolo zao lay Andriamanitra fitiavana mba hamiditra mpihavanana aminao ary mba ho velona ao anatinao indray lay Andriamanitra fitiavana. Zay ny vahaolana ny men'Andriamanitra ry havana. Tsy isika nasaony niakatra tany an-danitra, tsy isika nasaony niezaka mba ho tonga eo aminy, tsy isika nasaony niezaka mba ity satria fantatr'Andriamanitra tsara fa ny fitiavantsika zay tafasaraka taminy de misy fetra, ary ny fitiavana ao anatsika de aterokalao. Manome ihany tsika, mety anome ihany tsika indraindray, mety anao ihany tsika indraindray satria mitaky tambony, fa amin'ny fotoantsika rehefa tsy mahazo valiny de tsy possible amitsika tsony manome. Zay ny zanak'izao tontolo zao zay olona ritra ao anaty fitiavana, tsy manana fitiavana, ary olona me tsara velatsy mba mody manome fitiavana, fa saingy ny fitiavana omeny dia miandrandra valiny. Hitan'Andriamanitra fa tsy vitatsika zany, hitan'Andriamanitra fa tsy ho taterakitsika na oviana na oviany zany. De hozy izy Andriamanitra hoe idina amonjy azy ary ity azy any. Tonga teto am'izao tontolo zao lay Andriamanitra tokana, tonga teto am'izao tontolo zao lay Andriamanitra tokana, ary rehefa tonga teto am'izao tontolo zao izy de naka endrik'olombelona, ary rehefa naka endrik'olombelona izy de nanolotra ny aina izy ry havana, nanolotra ny aina izy mba ho famonjenanao, nanolotra ny aina izy mba ho famonjenanao. Tonga teto am'izao tontolo zao izy namela ny heloka ao. Un secret ry havana, fa maninona tsika no tsy mahatsiaro tiana, satria tsika ry havana tsy mahatsiaro fa voavela heloka. Fantatr'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra de izao hoe fahafatesanao zay sy ny tambony ota, fahafatesana ny tambony ota zany hoe itsika rehetrarehetra raha ny tena marina de tahaka ny olona izay, satria tsika mpanota tafasaraka amin'Andriamanitra tsika de mendrika atsika de mifahafatesana. Ny atao hoe fahafatesana ry havana de fisarahana amin'Andriamanitra, fa saingy zao ny tenin'Andriamanitra aina ozy izy solon'ny aina. Ary de tonga teto Andriamanitra nandohan'lay vidin'lay fahafatesana tambiny ny ota lay aina solon'ny aina tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ary de namela ny helokotsika, namela ny helokotsika. Zany hoe za andro any ty teny voavela ny heloko ao. Tsy angatahana ny famelan-keloka ry havana, fefa vita 2 fotoana lasa, tsy angatahana zany, inona de raisina zany famelan-keloko zany. Tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka, satria aina solon'ny aina. Ny dikan'izany voavela ny heloka ao raha mino ny asa-pamonjena zay nomeny Jesosy Kristy anao ianao. Tsy misy lalana azonao famelan-keloka be de be ny olona mitory zavatra hafa, fa tsisy lalana azonao famelan-keloka afa-tsy ny azo fijalian'i Jesosy. Ary rehefa ny olona tsy mitory ny azo fijalian'i Jesosy, any ivelany izay. Ny azo fijalian'i Jesosy Kristy irery no mitondra anao amin'ny famelan-keloka, tsy misy lalana hafa akoatran'izay. Mpandainga zay milaza fa misy lalana hafa akoatran'izay. Ny fiainana mandrakizay de mahafantatra anao Andriamanitra tokana sy Jesosy Kristy zay ndrahanao. Rehefa tsy fantatrao ilay Andriamanitra tokana sy Jesosy Kristy zay nirahany, de tsy ho tafiditra ao anatin'ilay laliny ianao ary tsy mahazo famelan-keloka ianao. Voavela ny heloko ao hoy Jesosy Kristy noho ny amin'ny asa-pamonjena nataony teo aminazy fijaliana. Be de be ny mahalala fa ny kristianina rehetra mahafantatra fa nomboana teo aminazy fijaliany Jesosy, mitondra ny helo nohony zany Jesosy zany. Fa ny fanontaniana mipetraka de zao, inonao ve zany, iainanao ve zany famelan-keloka zay nomeny Jesosy Kristy anao zany, tena iainanao ve zany? Fa ny famonjena de manomboka amin'ny anao miaina sy mino an'izany famelan-keloka nomen'Andriamanitra anao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zany. Zay ny lalana voalohany, zay ny vavahady zay ny idiranao ao anatin'ny fiainana mandrakizay.
raha tena inonao zany androany, raha tena inonao zany teny zany hery ny tenin'andriamanitra zany hoe voavelany elokao, voavelany elokao taloha ankehitriny aroa avy, raha inonao zany, raha raisinao zany androany de anomboka hiditra ao anatin'le tena fiainana ianao, anomboka ho tafaraindray am'ilay Andriamanitra fitiavana sorsy ianao, satria zay ny fitiavan'Andriamanitra de izy namelany elokao aloha, zay ny fetombohan'ny fitiavan'Andriamanitra zay voavelan'ny elokao, voavelan'ny elokao. Manomboka eo kosa ry havana, mila azonao tsara, anakiroa ry havana tadio tsara, fa itsika rehefa tsy mahatsiaro voavela eloka, rehefa tsy mahatsiaro voavela eloko tsika de ny problème lasa miteraka korotana eo amitsika zany, lasa miteraka korotana eo amitsika zany. Ny famelan-keloka zay nomen'Andriamanitra ry havana de tadio tsara, fa ny famelan-keloka de ahafahatsika mitiny tenatsika aloha, tsy manameloka ny tenatsika intsony. Raha Jesosy Kristy aza namela ny elokao de tadio tsara, fa ianao koa tokony amela ny elokao, zay ny atao hoe fitiavana ny teny zay. Raha Jesosy Kristy aza namela ny elokao, iza no afaka anameloka anao, tsisy na iza na iza, zay ny tenin'Andriamanitra, tsy misy fanamelony intsony ao Kristy Jesosy ho an'izay mandeha araka ny fanahoz izy, fa ao Kristy Jesosy ny lalàna ny fananaina na afaka tamin'ny lalàna ny fahotana sy ny fahafatesana, tsisy afaka manameloka anao raha tena ny raisinao ny famelan-keloka zay nomeny Jesosy Kristy anao. Rehefa nyraisinao zany famelan-keloko zany, zany famelan-keloko zany no ahafahantsika ihany koa mamela eloka ny hafa, ary lasa vita fihavanana amin'ny hafa. Tadio tsara havana fa ny famelan-keloka zay nomeny Jesosy Kristy no manasitrana ny ratra anatsika, satria manomboka eo tsika rehefa mandray ny famelan-keloko Jesosy Kristy de vita fihavanana amin'Andriamanitra tsika aloha, ary vita fihavanana amin'ny tenatsika ihany koa. Be de be ny olona ry havany, na ny tenany arany tsy tiany, tsy vita fihavanana amin'ny tenany, miady amin'ny tenany, manameloka ny tenany. Fa ny famelan-keloka zay nomeny Jesosy de manome anao an'izay fampitranam-pihavanana eo amin'Andriamanitra zay aloha, vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao, ary Andriamanitra zay namitra-pihavanana taminao rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy, nandraisany fahafatesany niakatra izy ary velona ao anatinao, ary rehefa velona ao anatinao Kristy de Kristy velona ao anatinao koa no miteny aminao mba hamitra-pihavanana voalohany indrindra amin'ny tenanao ihany koa aloha ianao, lasa vita fihavanana amin'ny tenanao ianao, manomboka eo ianao tsy manameloka ny tenanao tsony, tsy manameloka ny tenanao tsony, tsy nohony amin'ny zavatra ataonao fa nohony amin'ny famonjena sy ny famelan-keloka zay nomeny Kristy anao. Zavatra anakiroa ry havana ny resultat zany famelan-keloka nomeny Jesosy zany, fitiavana ny tena aloha, fitiavana ny tena, samy hafa ny fitiavan'ny tena sy ny fitiavana ny tena. Ny fitiavan'ny tena, ny fitiavan-tena, dika ny fitiavan-tena de égoïsme, fa ny dika ny fitiavana ny tena, ny fitiavana ny tena estime de soi, acceptation de soi amin'ny teny frantsay. Ialako tsy moa fa zay tsitako zay andikana azy amin'ny teny malagasy, fa samy hafa be ny atao hoe fitiavana ny tena sy fitiavan-tena, mila azontsika tsara zay. Itsika rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra de tia tena, fa tsika rehefa nandray ny famelan-keloka zay nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy de lasa tia ny tenatsika, ary rehefa tia ny tenatsika tsika de manomboka eo tsika sitrana le ratra anaty ao anatintsika, sitrana le ratra anaty ao anatintsika, ndraindray tsika lany andro manenjika ny hafa, manameloka ny hafa, ndraindray tsika lany andro manamelo tena, manenjika ny tenatsika, miady amin'ny tenatsika, ndraindray tsika lany andro mitsara ny hafa, de tadio fa reny rehetrarehetra ny havana de vokatry ny ratra anaty daholo reny, ratra anaty no mahatonga an'ireny, ratra anaty daholo no mahatonga an'ireny. Fa amin'ny fotoana kosa tsika tena mandray ny famelan-keloka nomeny Jesosy, rehefa mandray ny famelan-keloka nomeny Jesosy tsika de manomboka eo tsika dia tadio tsara, fa lasa tsy mila mampitatena amin'ny hafa ntsony tsika. Rehefa mbola tsy mamela ny eloky ny hafa tsika, rehefa mbola tsy mamela ny eloky ny hafa tsika de manomboka miditra eo ny fankalana, ny otrpo, ny fikotrehana valifaty, ny fiandrandrana fampotehana ho an'ny hafa, zany lasa velona ao anatintsika zany. Satria nahoana? Satria le fitiavana ny tsy ao anatintsika. Fa amin'ny fotoana amin'izay
voaraintsika le famelan-keloka lay fitiavan'andriamanitra tamin'ny alalan'ny famelan-keloka izay nomeny rehefa voaraintsika zay fitiavan'andriamanitra tamin'ny alalan'ny famelan-keloka zay nomeny zay manomboka eo kositsika de mahay miti ny tenatsika mahay miti ny tenatsika tsika satria manomboka eo tsika rehefa mahay miti ny tenatsika tsika de mamela eloka ny tenatsiktsika ary tady io tsara nefa nydriavana fa isaky ny tena manamelo tenitsika isaky ny manamelo tenitsika de tady io fa lasa miataka amin'andriamanitra tsika miataka amin'andriamanitra tsika ary zay nefa nitanjony devoly zay ny etantsika amin'andriamanitra isaky ny manamelo tenitsika de mieritreritsika hoe za ve de ho tian'andriamanitra za ve de mbola tian'andriamanitra de laha tsika miataka de rehefa miataka tsika de mitady vahaolana hafitsika amin'ny herin'ny tenatsika iverenana eo nefa tsy possible zany ny lalana tokany iverenana eo amin'ny fanatrihan'andriamanitra eo amin'ny firaisan'andriamanitra de tsy misy afa-tsy ny azo fijaliana ny fitsanganany tena amin'ny maty ary ny fahaveloman'i kristy ao anatinao zay ihany zay ny filazantsara zay tsisy filazantsara akoatran'izay mpandainga sy mpamitaka zay mitory zavatra akoatran'izay satria zay ihany ny filazantsara zay jesosy kristy nitsangana nomboana teo amin'ny azo fijaliana izy nitsangana tamin'ny maty ary izy velona ao anatsika zay ihany ny atao filazantsara zay zao ry havana tadio fa isaky ny zay fitiavana ny teny zay famelan-keloka nomeny jesosy kristy zay mahatonga atsika hibanjina mandrakariva ny asa mpamonjena nomeny jesosy kristy ary apiditra atsika ao anaty fitsarana fiadanana ao anatin'ny fatokina ny asa mpamonjena zay nomeny jesosy kristy tadio fa ny toepontsika raha vao mankala olona ny toepontsika raha vao tsy mamela eloka olona de tsy maintsy hitondra faharavana sy fahampoteny eo amin'ny fiainatsika zany toepo zany ary tsy maintsy hitranga eo amin'ny fiainatsika zany nidikan'izany driavana de zao ny famelan-keloka zay nomeny jesosy atsika de manasitrana atsika aloha anatin'ny ratra anatsika ka azotsika miaccepte manaiky ny situation antsika mahatoky ny asa-pamonjeny jesosy kristy eo amin'ny fiainatsika mahatoky azy tanteraka satria izy mivelona ao anatsika ka ninonina situation antsika de tsika tsy ambony noho ny hafa tsy mila mampitahatena amin'ny hafatsika tsy ambony noho ny hafa tsy ambany noho ny hafa fa za lafo vidy sarobidy eo anatrehan'andriamanitra satria izy ny velona ato anatiko sarobidy eo anatrehany tahaka ny anakandriamasony ianao zay izy zay mikitikitika anao de mikitikitika ny anakandriamason'andriamanitra sarobidy eo anatrehany ianao ary rehefa tena fantatrao zany valeranao zany sitrana ndratra anatinao fantatrao zany satria navelany eloka ianao rehefa tena sitrana am'izay ianao ka nandray an'izay famelan-keloko zay manomboka eo kosa ianao ry havana mahay miti ny hafa ihany ko tsy afaky iti ny hafatsika raha tsy velona ao anatytsika aloha le andriamanitra fitiavana namela ny elokotsika ataotsika ahoana ny famela eloka ny hafa raha itsika raha tsy voavela eloka tsy maintsy anentsika ny hafa ianao tsy maintsy anaratsy ny hafa ianao tsy maintsy hitady ny fahapotehan'ny hafa ianao tsy maintsy hofehin'olom-po anao tsy maintsy ikotrika avalifaty ianao rehefa zay mivelona ao anatinao fa rehefa tena kristy ilay famelan-keloka no nyraisinao ka namela eloka anao de ho hainao ny mamela eloka ny hafa zana raha tsy ary voavela ny eloko inona moa ny tokony hitazonako alaelo amin'ny hafa zany toepo zany tsy possible ananatsika zany raha tsy velona ao anatsika ray kristy fitiavana sy lay kristy famelan-keloka amin'ny fotoana ry havana za te hiteny avelona ao ny eloka ny hafa fa rehefa mamela eloka ny hafa ianao ka raisiny ny hafa zay famelan-keloka zay nomeny kristy amin'ny alalanao zay satria anao tsy afaka amela eloka ny hafa fa rehefa vo mamela eloka ny hafa kristy velona ao anatinao amin'ny alalanao de amany hafa ihany koa ianao anatin'ny fatorana zay misy azy mba voavako ny hafa voava ny fatotra mangeja azy fa amin'ny fotoana kosa rehefa raisiny zay de voava ny fatotra mangeja azy fa amin'ny fotoana kosa tsy mety ekeny zay famelan-keloka zay omenao azy zay tsy mety ekeny zay famelan-keloka ihany koa satria kristy ny mamela eloko tsy mety ekeny zay famelan-keloko zay de anambatra vainafo zay ny tena anambatra vainafo eo tapindohany zay tadio ravana fa lehibe lavitra noho ny famelan-keloka zay nomeny jesosy kristy anao lehibe lavitra noho ny fitiavan'andriamanitra anao ny zavatra rehetra eto am'izao tontolo zao fankalana ny fahatezerana ny alahelo ny otripony sy ny zavatra maro isan-karazany lehibe lavitra n'io zany jesosy kristy lehibe lavitra no ny zavatra rehetra andalovanao jesosy kristy njaratra tiako tenenina anao tsotra de zao raiso ny famelan-keloka zay nomeny jesosy kristy de ho sitrana ny ratra anaty ao anatinao ary aizarany zany famelan-keloko zany ho an'ny hafa ianao zanaka ny famelan-keloka ianao ry havana zarao amin'ny hafa jesosy kristy famelan-keloka zay ao anatinao jesosy kristy amin'ny lalana ny am'izany famelan-keloko zany
raisy ny famelan-keloka de ho sitrany ianao ary rehefa sitrany ianao de mba zarao koa ny fanasitranana zay nanasitranany jesosy kristy anao ny famelan-keloka zay tsisy olona afaka mizara famelan-keloka raha tsy nyraisiny aloha ny famelan-keloka ary tsy misy olona afaka mitory fanasitranana amin'ny hafa raha tsy nyraisiny aloha lay fanasitranana de jesosy kristy fanasitranana jesosy kristy famelan-keloka nyvoninahitra ho an' jesosy kristy rery any amen.